Miaraba atsika rehetra toko lasy toko vavy amin'izao maraina zao atanatin'ity fandarantsika ity akasitrahana ny fiarahanao tsy tapaka aminay isa maraina toy izao. Miatrika herinandro vaovao indray isika atao anatin'ny volana farany ny taona 2024. Mandritra n'ity herinandro ity dia azo vahana ny firesahana ny tontolo ara-toekarena sy ny tontolo ara-politika. Ny teti-bolam-panjakana araiky amin'ny 2024 zay lanina teo anivony anteny meram-pirenena dia isan'ny ataontsika fototra iengana ao anatin'izany tafa sy resadresaka ary adihevitra entsika atao anatin'ny fandarana mandritra n'ity herinandro ity izany satria marobe ny zavatra zay tsy mbola nitondram-panazavana mikasika azy iny. Izy iny raha teo moa dia nezahan'ny mpitondra ny tsisiny ny adihevitra mikasika azy teo anivon'ny anteny meram-pirenena satria dia fotoana fohy no nomena viravirana n'izany teti-bolam-panjakana araiky amin'ny 2024 izany. Ny ministra tompon'andraikitra raha teo dia niala ilany hatrany rehefa ifanatrihana amina adihevitra mikasika an'izany teti-bolam-panjakana araiky amin'ny 2024 zay lazainy fa teti-bolam-panjakana tsy ho an'ny fitsitsina fa ho an'ny relance économique. Ifampiaraba ankira aloha isika mialohan'ny tondrako an'izay adihevitra izay ifandraisako tanana aminao zay manaraka sy tapaka ny fandarana. Tamin'ny taona 1970. Waize no maimaika toiwa AZ Radio Télévision. Waize io famindranao io enjeinina avy any efarenao e no avetrany de manao itsin-dalana manenjikinina ny alohany anao e no tsy mba manao mba hailalana ka hoaize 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 hoaizistry gagany olona mandidina tsy mainky alavintsony lehilahy nanova fietsika sy famindra fa tonga amin'ny toerana marangahy hoaize hoaiza ihany arizany hoaize ho hitatsika ianiana de tonga lay rangahy tonga amin'ny andro fanasana mahay mikabary feno fampanantenana de ho izy hoe de ho izy hoe aza ny ataoko no atao fa ny ataoko tanterao de ho izy hoe de ho izy hoe aza ny ataoko no atao zay lazaiko tanterao hoaize no aleantsika zany a hoaize mba jereo ihany a ireo olo marina zay antenaina ny ankamarony dia mitavozavoza reo olona zay mpamorona lainga no manjary lasa mampididoza ka hoaize sika mianakavy hoaize mba jereo ihany hoaize no mety hafarany hoaizisty 101.8 FM. ampiasainy langalanga azahoana manao ny famarinana ampiasainy ny famarinana azahoana mandangalanga hoaize
hoaiza ihany arisy zany a hoaze ho hitatsika ianiana de tonga lay rangahy tonga amin'ny andro fifidianana mahay mikabary feno fampanantenana ka hoy zahay hoe ny toko vitaka fa ny atao no hita de hoy zahay hoe ny toko vitaka fa ny atao no hita hoaize no aleantsika zany a eny ary hiditra avy hatrany amin'ny antsipiriany reo lafiny ara-toekarena izay tokony ho resahantsika amin'ity maraina ity voalohany amin'ireny aloha dia ny mikasika ny fidangany vidim-piainana no resahantsika tamin'ny fotoana nandalovan'ny teknisiana teo anivon'ny anteny mera-pirenena dia nyresahany io tao anatin'ny asam-bomiera satria ny faritany teto-bolam-panjakana 120 fa ny tany fidangany vidim-piainana zany amin'ny 20 ty dia 4,5 ho an'ny taona 120 dia 4,5 de nisy fotoantsika teto ny resaka tamin'iny herinandro iny a hoe ny tena zavatra grave eny ao anatin'le izy dia tsy ny mikasika ny ataotsika hoe fiakatry le vidim-piainany fa lay mety tsy fisiny ny zavatra ho vidina mihitsy a indrindra fa reo ilaina amin'ny fiainana andavanandro toy ny PPN zany dia isan'ny zavatra anankiray a tena anahirana ao anatin'ny fifaranany ty taona ty sy ny fiandohan'ny taona 120 satria rehefa nyresaka n'lay fiakatry ny vidim-piainantsika zay nambarany teknisianina fa 4,5 de gaga hoe mba midina eny an-tsena ve nareo ianareo teknisianina io miresaka an'izany hoe ny tahany fiakarany vidim-piainana de eo amin'ny 4,5 monja nefa de tena hitana hoe miritirity mihitsy a ny fiakatry ny vidim-piainana isan'andro indrindra fa am'ireo kojakoja ilaina andavanandro a ny PPN zany izay tsy misy frein mihitsy tatoato ary io tsy hoe voaray volana lasa fa efa taoriana ny fiboana dia izay no fiatraikan'le fiboana teto amintsika tapitra ny fiboana dia niakatra avokoa ny vidiny zavatra rehetra ny olona any ivelany any tsika moa ny ministry ny fitantanam-bola rehefa maka ohatra de mahagaga mihitsy fa i Madagasikara ty dia ampitahainy am'ireo firenena vaventy sy goavana ary manana fototra iorena ny toekarena fa ny tany Europeana ny aziatika ary ny Amerikanina mazava ho azy raha miresaka toekarentsika dia tsy azo sarahana ao anatin'izay a ny lafy ny arabola ny fitotonga ny sandan'ny ariary zava-dehibe zay satria raha ampitahina amin'ny en'olona ny ariary nge tsy référence ireo fireneny dehibe tany sainy ny ministry ny fitantanam-bola rehefa maka ohatra izy ao anatin'ny firesahana ny teto-bolam-panjakana 120 dia olona manana vola maro toerana tiako tenena zany a référence fa tsy le hoe tsy mitsingevaheva fa référence zany ny euro référence raha miresaka Europeana izy firenena Europeana ny alainy ohatra nefa ny euro ny olona nge ka référence eo no ampitahina ny sandany volanao miresaka ny Amerikanina izy dollara référence miresaka firenena aziatika izy mbola ny dollara koa ny référence any zany hoe zany raha ohatra ka raisina ny lafiny ara-toekarena de ireo tany sainy reo de olona manana fototra ara-toekarena matanjaka izay rehefa tapitra ny confinement afaka mamoaka vola
satria nina navitana anao fanangonam-bola tao anatin'ny fiboana lasa navita eparina zany izy tao anatin'ny fiboana isika tao anatin'ny fiboana nahantra le gasy satria manino tsy afaka mitady vola tsika nge tsy ohatran'ny toekaren'ny olona ka hoe ny piasa malagasy dia mba afaka manana tahiry fa ny atsika miasa isan'andro mitady nohanina rapitso androany mitady anazy na nohanina maly androany no mitady anazy zay ny toekarena gasy zay nohanina androany tadavina androany iny a toekarena gasy iny fa ny an'olona afaka manao tahiry izy rehefa mandray karama hoe bon mandray karama amin'ny farany volana de reto nohaniko ialany vola kirakirako andavanandro de ty zany lasa tahiry fa ny atsika malagasy rehefa mandray karama le azo iny mbola misy trosandray rehefa aveo hoe afaka aloha le trosa tamin'ny volana lasa dia miditra indray ny trosa amin'ty volana vaovao ty zay ny toekarena gasy zay zany hoe tsy afaka manao tahiry ny mpiasa malagasy maika moa fa ny olona zay mitady ny fiainana andavanandro dia ny sarababe zany zay teneniko zay so re di iteny ka hoana ary misy olona mavita trano tsy ny rehetra no afaka manao an'izany fa lay sarababe zay teneniko zay rehefa miteny lay isan-jato ny malagasy amin'ny tahany farany ambony izay teneniko zay hoe tsy afaka manao tahiry noho izany de zao lay fisiny lay fiboana zany teto amitsika de namono ny seampiariny lay malagasy amin'ny ampahamibetsaka izay mitady nohanina androany tadiavina androany any ka rehefa vita ny fiboana forme grave mipaosin'ny olona zany zay zany le zavatra misy eto Madagasikara ny olona vita ny fiboana manana ambombavy izy any aminy misy tahiry tao satria tsy nanao nininy izy fa nanao économie forcée zany tiako tenena manoloana an'izay de ity lay fiazakazaky ny fiakatry ny vidim-piainana zany dia manampitrotraka ny tsy fisiny ny fidiram-bola ho an'le malagasy tao anatin'le fiboana de zavatra misy rehefa jerevanao le izy tsy tsapany mpitondra zay sehatra zay fa raha azo ny mpitondra ataony nanao hoe makanesa ty aminay ianareo zay tsy manana fa omena sakafo ray volisan'andro de nataony mba akany sary azonareo tsara le zavatra tiako azavaina hoe raha azo ny mpitondra atao nanokana tany ngeza be ohatrany atsonjombe zany de hoe zay teny fasahirana de tonga avaty amin'ny atoandro misakafo fa ohatra zany ataontsika hoe ny association fity na tsy fantatro nyinona na ministère amponina de manao karazana sakafo ohatrany resto du cœur ny vazaha reny manao karazana sakafo dia eo nareo tonga eo misakafo de alaina sary tsa mihetsiketsika ny fitondram-panjakana mitsinjo an'ireo olona zay tsy manako anina raha azo natao a zany tena natao tena ngeza be manao izy zany miaraka amin'ny ministère ny mponina le inona kalomo kalotsinjo fa raha tena azo atao tena hoe tonga de tokotany maraka de atao isan'andro zay tsy ampikaly tonga de makaty de nataony mba ho vahaolana ho setrin'zany satria maninona tsy manana paikady mazava le fitondram-panjakana tao anatin'ny fiboana ary le fanapakevitra ny raisina tematemaka hanika namoniny sy ampiarin'ny olona etoko iresahana amitsika hoe ilay zava-misy eto amin'ny firenena am'izao fotoana zao dia mamoniny sy ampiarina amin'ny akapobeny ary ahitanao taratra fa miamahanitra le firenena fa ny politika ny fanjakana tsy mifanatsahana am'izay zany hoe lay riposte avy ety amin'ny fanjakana zany le valikafatra avy ety amin'ny fanjakana tsy mifanandrify am'izay fiazakazaky ny fitotonga ny fari-piainan'olona mandrorona ny anatin'ny fahantrany zay satria zao ny tenenantsika an'izany miakatra ny vidin'ny vary de fa nytenitsika hoe io ange tsy le miakatra ny problème tsy atria ao le problème fa ny tena ho problème dia tsy ho isy mihitsy le hovidina
rapitso raha afaka pitso ame ohatra anareo a mazava tsara nitondrako an'izay le hoe tsy hoisy io rapitso raha afaka pitso raha manakavana any Tomasy nareo na any Majanga na any Toliary misy erana nareo zany serana tsambo a dia mba antanio izy hoe raha mifahitanareo anazy hoe teo aloha mialohan'ny confinement misy sambo firy tonga eo a isan-kerinandro any aminareo tsy mila mantanareo inona netiny a fa hoe isao fotsiny nisan'ny sambo tonga raha mifahitanareo azy hoe tamin'ny teo aloha teo mahita sambo firy eo nareo isan-kerinandro a tonga hitanareo a raha ohatra ka miantso Tomasina zany ianao ohatra io ny serana sambo lehibe indrindra de hoe arô magnantso Betsimisaraka raiky Betsimisaraka mba zakay koa hoe firy nombre-ny sambo avy amin'andreka isaky ny herinandro firy par semaine sambo midoko akao de mamaly le Betsimisaraka mamaly anao ery zivanay reo de enonao eo hoe firy zany de amin'izy vaizo antanio ananjy koa hoe amin'izy vaizo ake hoe firy sambo midoko akao par semaine de zakainy aminao hoe misy fito akato na misy efatra izy koa misy za mataotra hoe tsy ampy an'izany na misy roa fa betsany zany par semaine sambo tonga akao zay fotsiny antanio an'le Betsimisaraka zay hoe firy isan-kerinandro ny sambo tonga ao ahitanareo taratra zany hoe ny tsy fisin'ny sambo tonga midika tsy fisin'ny entana tonga de raha tonga ary le sambo inona le karazany entana tonga afatsika mandrefo zany ohatry ny ahoana no mety ho fitobaky ny filana ny entana ilaina amin'ny fiainana andavanandrom-ponina indrindra amin'ny toerana be fanjifana ohatra ny renivohitra zany fa ho amin'ny Madagasikara ray vohatra io io sambo tonga eo brum de iny ny PPN mivoaka avy any raha PPN tonga fa iko hoe mbola ciment tonga vy tonga zavatra ohatran'izany fangaro fa tsy voatery PPN fotsiny de eo zany afataratsika hoe tamin'ny novina ny sambo nitondra PPN tonga farany nitondra vary mila voaka mifanjakana zany zay ahitanao hoe inona moa ny fahafahana mampifandrindra ny vidin'ny entana eny an-tsena de ny fitobaky ny entana ne fa raha tsy mitobaka ny entana dia miakatra ny vidiny lalàna ny tolotra sy ny tinady zany rehefa betsaka ny mitady an'le zavatra miakatra ho azy ny vidiny zao ke zao ny vanille tsisy mitady de mitotongana ny vidiny de arak'le teneniko anareo hoe hatramin'ny rado diavy ny lasa mpivarotra vanille satria maninona tsisy mitady le zay le lalàna ny tolotra sy ny tinady de ohatry zay koa io PPN io zany matoa io miakatra de satria ny mpanjifa mitady azo ny betsaka fa lay zavatra ojifaina tsy misy firy ary afaka manitrika ny mpandrara miantsehatra amin'io satria mahafantatra ane izy ery fa tsora limalama moa de fa fantany hoe am'izao misy sambo zao avy ny entana hoentiny reo zao ny fréquence amin'ny moa zany ny fivezivezeny lay fatongavan'lay sambo eto amitsika efa fantatry fa tsora limalama moa daholo zany de eo izy zany manao kajy akandrina hoe raha am'izao misy sambo mitondra an'izao zao ny anaran'le sambo miala verianana izy am'izao any ananina zao sarosarotra ny angana satria misy resaka confinement sy ny tariny mety manamana irana fandefasany entana sy ny tariny kajindrika fa tsora li daholo zany atandremo izy olona miketrika be am'le pantsane katsakatakapandr de bidy ao mandinika an'io fotsiny avatra ataony ao de fa fantany hoe tsy hoisy zany ty am'izao tsisy etoko atreto zany izy lavaka be eto bon raha misitrika an'izao isanjaton'ny entana etoko atreto manjavona zany iny aloha miakatra ohatry zao mividiny manana marza zao tsika vetivety kely ny anaovany an'io kajy akandrina ny fatsorali aza miady aminy amin'io fa raha tsika mitady ministry ny tekarena fa arak'izay enjana reo atao fa tonga de mivoaka ny taremarika kasan voaka ry ny sary tonga de
tsy misy izao tsisy vary tsisy tena problema mihitsy tsisy vary ahoana deba ina problema deba vary tsisy deba nefa vary amin'ny efa tsy hitanao hoe aza mieritreritra tsiny de anao contrôle ndray hoe aizany izy enjana be efa nanany daholo mipaikady am'zany hoe tia mikisaka makary de makasy de makasy de vezivezy eo tsy hitanao io efa milamany am'zany enao ne mitranga le izy zay anao vao efa lasany alika ozy ny fitentsika zay vao manangom-bato hoe ianao efa miatra ry amin'ny taolana ry zay anao vao taitra hoe ohatray fa hoana amin'ny mahatonga an'ity io zao ary zay ny problème am'reto mpitondra antsika gasy reto tenenina foana fa anarina foana fa mbola tany amin'ny viva ny asa tadidiko tsara nefa naka an'ity ohatra ity ho an'ny mpitondra fanjakana ho an'ny tompona ndraiky mpanjakana rehetra mihitsy ny nakako ny ohatra tamin'izany fotoana zany hoy za hoe rehefa misy basy mipoka ho tadidinareo foana angamba zany ohatra zany fa ampiasaiko foana zany hoe rehefa misy basy mipoka aza miazakazaka manisa ny isan'ny maty sy ny maratra fa rehefa misy basy mipoka ny fanontaniana petrao voalohany ao anatin'ny sainao aloha pan de mijery anao hoe avy aizy zany basy mipoka zany hoe inona aloha zany mipoka zay basy avy aizy zay basy zay no mipoka zay aloha nijery voalohany fa raha ianao maheny basy mipoka pan way misy olona mitsipaka ry naratra fa voatifitra lasa anao miazakazaka eny tsy fantatrao hoe avy aizy le mpitifitra mety anao tonga eny iny koa mbola mipoka de mandeha le basy pa maty eo ianao fa rehefa mipoka le basy zany de réflexe anao voalohany hoe avy aizy io no mipoka aloha de hitanao zany izy hoe niainga vetsy le mpitifitra maîtrisena aloha zany le mpitifitra ry hoe ajanony ty fitifirana ty zay amizay rehefa azo lay basy enam-pelantanany tsy afaka mitifitra tsony izy voasambotra izy na lasa nitsoka izy zay vo isainao amizay hoe firina ratra vokatry ny fitifirana iny firiny maty tsy mitombo tsony nisan'io fa raha ianao tonga de mazakazaka mandeha mamonjy ary am'le hoe aiza misy an'le voatifitra retsy firy telo efatra dimy firiny maty tam'ireo roa ianao mbola mety eo ampanisana izy etsy mbola mitoy mitifitra ihany miakatra diso le chiffre anao miakatra ihany nisan'ny maratra satria mbola afaka mitifitra ihany izy fa raha tonga de nlay toerana ny voan'le fitifirana ny vonjenao voalohany dikan'izay tsy afaka mitifitra tsony iny maîtriser iny isainao am'izay lay isan'ny voatifitra sy ny naratra ry fa tsy zany an'le fitondram-panjakana malagasy reto baka plus 24 reto fa mipoka basy manisan'ny maty sy maratra ny ataony aloha inona le tiako tenenina miakatra le vidin'ny vary tsy any am'le fototra ekaran'le vidin'ny vary izy ny mandeha fa tonga de ry am'le mpanjara hoe tsy azo atao ny mivarotra vary 50 sy 500 mihoatra 50 sy 500 ariary ny kapoka gagy laha ozy raha marosanty hoe fa ahoana misy an'izany ozy kamo fanga le fanjakana no nividy an'io vary io tany am'le grossiste fanga le fanjakana mividy an'io tany am'le olana kanan'le vary le mpanafatra entana na le mpamboly fanga le fanjakana no nitatitra an'io fanga le fanjakana mandony karama an'le olona miasa ao anatin'le mpanjinjara na le mpampongady ka alanao ny marzany olona de tonga de feranao 50 sy 500 ariary ny kapoka an'io ahoana nafatara ny fanjakana fa 50 sy 500 lasaka 50 sy 500 ny masokarenako ny vidianako an'le vary tany am'izay nakako anazy tany safady lalàna ny tolotra sy ny tinady eo am'ny resaka tsena zany économie de marché ngeny misy fa iverina any amin'ny andro ny communisme zany tsika ty any amin'ny république faharony misy an'izany mialatsiny aminareo mpitondra am'izao fotoana zao tanytsika ny afaka manao be midina mandrefy ny vidin'ny vary ny fitondram-panjakana tamin'ny andro Mao Tse-tung zany tamin'ny andro Lénine zany fangatsika antsony sao de mbola iverinareo fa ohatra ny firenena koreanina ary ty Madagasikara ty ka resaka baiko pitolomana mandeha eto fa lalàny tsena ny eto ny misy eto lalàna ny tolotra sy ny tinady daholo mandrefy ny zavatra rehetrarehetra io fa ny tokony nataon'le mpitondra fanjakana zany de hoe avy aiza ny fototra nampiakatra ny vidiny vary
any izy no mandeha zay le hoe d'où vient le coup avy aiza ny mipoka le basy zay le jerena fa tsy manisan'le maty sy maratra ty ny mampamaikamaika anao fandana aloha mijery avy aiza ny mipoka le izy any anao zany no mijery jerenao hoe ohatrinona iza nanafatra vary izavony nandray andreo ohatrinona nanafarany anazy aizy reo stock reo zay aloha zany de para voalohany avy any anao manamarina de mandeha am'izay nikajinao amin'ny ohatrinona ny sandan'ny sarany tanterana an'io niakatra ohatra raha vaina Tomasy niakatetanarivo ohatrinona ny sarany raha vidiny zao zany izy miampy amin'ny sarandalana ty aiza indray ny nanaovany anazy avetsy izy nakato am'le grossiste misy sarety kely sotran'izany mitatitra an'ito misy bobata nataonao indray nikajy ty fa maninona io zany tonga fitonjato satria zao vo marinao zany aty amin'ny farany aty de hitanao am'izay miprofy ohatrinona marzana lay détaillant le mpanjinjara zay anao vo miteny hoe ataovy eto ny vidin'ny varinareo fa raha tsy zay tsy afaka manao an'izany ianao hoe tsy possible zany ny antony ny masokarenan'olona ianao zany hitsinjo andry fatsora ly le manafatra ry fa le gasy ohatra anao tapahanao ny tendany io gasy manjinjara vary io tadidio tsara fa ny vidy vary izy ohatra tany amin'ny fatsora ly tany amin'ny grossiste rehetrarehetra tany efa voaloha daholo ake vidin'io e anzenanao maty manefa ny mbola afaka mieritreritra hoe bon ohatrina zany anefako anio rehefa lany le vary fa hoazy efa nandomy vidiny efa voaloha ny karama sarety kely efa voaloha ny karaman'ny fiarakodiny tatitra anio efa voaloha ny karama mpibatibata efa voaloha miandry sisy zany an'le mpividy akany ny masokarenany azahoany tombony zay ny aretany andro eo fa tonga le fanjakana tonga de faratapony sady tompony baiko rehetrarehetra avy any tsy mahazo atao mihoatra 5 sy 500 io azafady le gasy ohatranao zany vononao zany re voaferanao 5 sy 500 ny vidin'ny vary le gasy ohatranao fa le ambiny retsy efa mangatsitsika satria volana efa lasany am'le kady zay nataony tany fa maninona manao an'izany maninona mandray fanapahakevitra tematemaka oatra zany resaka populisme fotsiny zany fa tsy mitombona ary tsy tena hoe mipetraka ao anatin'le izy hoe eto no hijerevanao anjy niditra zao nareo za zao androany maraina teo alohan'ny asa nijery ny vidin'ny vary tsisy latsaka ny 5 sy 500 zany etoko itenena amitsika satria misy masokarena io makange ohatra anankiray e am'ireo mpivarotra vary reo misy am'ireo mpambokady misy am'ireo le ataonjareo hoe demigros sady mambokady izy no mivarotra atsinjara misy am'ireo mpivarotra atsinjarany fa le bebe ny tsenany zany hoe afaka maka vary amina taonina maromaro izy avy any am'le mpambokady de iny laniny ohatra maka ray taonina izy vary fotsy na 2 taonina maka lioka stocka de tsy fantatro na vary gasy ohatra na tsipaly karazam-bary zany eo aminy eo misy afaka manao zay fa misy ane tena hoe etsy amy sisiny kely etsy tsenatsena kely efatra gony mba afaka alainy io efatra gony io alainy any am'le demigros na any am'le grossiste de misy sarana sarety kely io na tsy fantatro zay mitondra ny vary io tonga eo aminy de eo aminy am'izay io amidiny amy kapoka ny marza lainy eo kely de kely miala an'le vidin'le vary de miala an'lay saran'le sarety kely de izy mety tsy mandopa tanto fa mety abany alohany eo de miala niny aba iny isanandro raha mahita izy zany mety mahita 500 sy 2,000 amy resaka vary eo isanandro raha mahita de mety hoe 2 andro ny andaniny an'le efatra gony de mahazo 5,000 izy tapahanao tetany alatsaka 5 sy 500 tamika le vidin'le vary ny kapoka izy ary nenetsina an'le bangan'le olona kely ry le informel aza diny fa eto amitsika mbola bobaka ny informel ary rehefa tany mahantry ianao dia lasa mpivarotra daholo ny akamaroam-poninao aminao zay ny sehatrasa mora indrindra ahafahan'ny olona mivelona de tadidio zay hoe misy secteur informel be da be eo tsy afaka foananao no nina no le fahantrana mianjady am'le firenena de androany ve tonga de anao didiko fe lehibe mety tsy azo akanana satria anao teo populaire satria mandreraka ny eritreritry ny mpitondra le mieritreritra hoe lafa mividin'ny vary de memena le vahoaka azafady misy kajy ao anatin'io de zay mahatonga atsika miteny an'izay foana hoe rehefa misy basy mipoaka
aza malaky manisany maty sy ny maratra fa jereo aloha hoe aveza le basy no mipoaka afahanao mafantatra zany hoe inona ny tokony fepetra raisinao atongavanao amin'iny fa tsy tonga de manao zavatra ohatra an'ireny antematemaka reny fepetra tematemaka reny tsy afahanao zany mandrindra le fiainam-pirenena araky ny tokony izy se ampiariny io resaka varotra io rehefa mahantra ny firenena io nge mariky ny fahantrany firenena nareo moa bezesy ty anova tantara ty Madagasikara ty nefa mpivarotra mitombo isan'andro kinona miovy eo miaratsy ary zava-misy raha ianareo miseho ivelany aloha de miova tokoa ny tantara Madagasikara aty Afrika firy mandeha kadiaka amin'ny président vitsy isany Madagasikara miova ny tantarako Madagasikara manana président mandeha kadiaka tsy manao déplacement atsika mpitondra raha tsy amin'ny hélico matanjakako aty amitsika nge firenena matanjaka fa mitaina hiditrano zay zava-misy raha mijeren'ilay zavatra ataon'zareo ty zay hoe raha endriky velany reto de enjana fa rehefa tena ao anatin'le fitantanan'le raram-pirenena de jamba mifampitatana tamin'ny tsy haiko hoe tany amin'ny garabolitsika nianatra an'le tantara angano avy any amin'ny faritra androy nisy an'le hoe goana ho kapike raha ohatra na tsiaro an'izay tsika fa namaky an'izay tantara zay tsika tany amin'ny tsy fantatro am'izao raha mbola manao an'izay ny akizy am'izao fotoana mianatra tantara ny goana ho kapike goana ho kapike zany igoa zany jamba ikapiky malemy fa miara-miasa izy ro la igoa zany ambany ao ikapiky anaby ato zany atao tsengory de ny masony kapika mahita ny lalana ny tongotry gono mitondra zany de mifameno lay rôlan'izy mitsamo ao anatin'lay se ampiarina fa ity tsy mba goanao kapiky ty fa tonga de goanao goa samy jamba mifampitatana zany naoko any amin'ny tsizy mihitsy ny lalana le ao anatin'le za mieritreritra le ministre fitantanam-bola ao anatin'le zavatra zay atao misy zavatra resantsika mikasika an'le resaka teti-bolam-panjakana raiky amin'ny 24 fa tena mahagaga anao nge le zavatra resahany ao anatin'le za mo tena naniry mafy mihitsy hoe tena tao anatin'ny asam-bomiera mba tena hoe fanjinja taminay tao le ministra fa saingy nilaza voany tsy haiko izy tamin'iny de hoe tsy mangata-dalana ibora fotsy le nilaim-beo i fa i tsy nilay tamin'iny maro question napetrako aminy fa i nilay ka taokory ny bora fotsy raiky amiraly aleo aloha zaho me ka zay le tiky tenenanareo hoe ao anatin'ny tirraha tia jamba mifampitatany reto fa tsy mba hoe goanao kapiky nefa tokony zay zany le izy raha ohatra ka nyray jamba nyray malemy de afaka mifameno le izy fa reto samy jamba de hitanao mihitsy hoe tsy mandeha any am'izay izy lay lalan'lay raraha amin'ny akapobeny zany eto amitsika eto ary tena mahagaganao mihitsy ny mahita an'le fanapa-kevitra ohatran'ireny hoe ahoana mo ny tonga dia andraisana fanapa-kevitra tematemaka fotsiny 550 ariary hoe 500 ariary ny kapoka mivary tonga de very fa tsy azo atao ny mivarotra mihoatran'izay zay hoe ny verin-dalany Madagasikara zany lasa ny amiral dideratsiraka ndraika ny président tamin'ny andro ny nisy an'izany fa raha am'izao tsy normal ary io mo fomba fitenitsika ihany lay hoe raha ohatra ka tena afaky ty fitondram-panjakana tya de tsy tokony isalasala mihitsy izy anao ny mangarahara amy zavatra rehetra zay atao fa le tsy fananatsika an'le mangarahara de entinao anaporofona fa tsy afaka le fitondram-panjakana de ny afarany tsy malalaka tsony ny fanio-kevitra eto amitsika tsy maintsy manery am'izay hoe aloha tsy misy olona mitabataba tsony manazava saim-bahoaka fa manahirana anao io
satria fantatry ny olona hoe tsy afaka ianao de miezaka zany a tsy manao mangarara izy tsy manampy ny tehiteny koa sakanany ao anatin'ilay teti-bolam-panjakana raiky amby 2024 a dia nahitatsika raikim-po izay nataony ny ministerany toekarena ohatra zao le firafitry le raikim-po ny PIB raiky amby 2024 analana ny PIB 2024 zaraina ny PIB 2024 ampitomboana 100 mathématique io izy ny ministra ny kajitsika an'io ary possible zany satria raha ohatra ka jeretsika ity fitondram-panjakana Andro Rajoelina ity nandritra ny aditsika hevitra ny fanitsina ny teti-bolam-panjakana 2024 na mialohany nanaovana ny adihevitra mikasika ny teti-bolam-panjakana 2024 dia efa niteny foantsika hoe miiba nge io taux de croissance io fa tsy nanaiky mihitsy ny fitondram-panjakana Andro Rajoelina tarihan'ny ministry ny fitantanam-bola Richard Randriamandrato fa dia niteny foana izy mbola miabo hatramin'ny namitatsika ny teti-bolam-panjakana na sipantsina 2024 na ny LFR zany vita LFR tsika dia nanizingizina ny ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola hoe aotra faingo 900 ny taux de croissance atsika am'izao fotoana zao tam'izay fotoana zay tsika nefa niteny hoe miiba ray faingo 200 araky ny nambarany teo anivon'ny mpiara-mombonantoko amitsika na ny tahirim-bola iraisam-pirenena ny taux de croissance eto Madagasikara fa tsy nanaiky an'izany mihitsy ny fitondram-panjakana Andro Rajoelina vita ihany moa ny fanitsina ny teti-bolam-panjakana 2024 nandeha ny andro nandeha ny volana de niteny ndray tsika fa miiba 200 io fa mbola tsy nanaiky ihany ny fitondram-panjakana Andro Rajoelina ary ny afarany de namoaka ny teo anivony tahirim-bola iraisam-pirenena hoe miiba 3,200 ny taux de croissance ny Madagasikara mbola tsy nanaiky ihany ny fitondram-panjakana Andro Rajoelina zany hoe intelo inefatra amiteny ny tahirim-bola iraisam-pirenena hoe miiba io dito tsara nisy fotoana efa hoe miiba aotra faingo 900 aloha de ve de miiba ray faingo 200 de miiba 200 de farany miiba 3 faingo 200 fa aty amy teti-bolam-panjakana raiky amy 2024 manaiky ny fitondram-panjakana Andro Rajoelina ary rehefa tampoky ny nanaiky izy de ity avonony nomeny ny tahirim-bola iraisam-pirenena indray ny fihibany ny taux de croissance nomeny ny fitondram-panjakana Andro Rajoelina hoe -3,8 tsitsika tenenina zany ao anatin'le izy de zao fitondram-panjakana fatra-pandah io ka rehefa izy no manaiky misy raha donc any na io zany mbola mihoatra an'le miiba 3,200 na io tena io no isy satria tsy nanaiky foana izy tary aloha miabo hoe tsy marina zany tsy nanaiky resy lahatra mihitsy izy tampoky ny resy lahatra izy miiba 3,200 izy ny tahirim-bola iraisam-pirenena nazy tonga de miiba 3,200 any ambony le teneniny tahirim-bola iraisam-pirenena indray ny fihibana no resan'ilay ministerany fitantanam-bola malagasy etsika amiteny zany hoe mbola mametraka ayatsika sao ho tonga any amy miiba 400 io rehefa izy no masamiteny fa miiba 3,200 ny ataotsika hoe tombatombana napetraky ny teo anivo ministera ny fitantanam-bola ka manodidina zay indrindra nytsika sina resaka satria rehefa nijery ny tombatombana nataony teo anivo ny tahirim-bola iraisam-pirenena tany amin'ny volana Aogositra tany hoany de nanambara ny teo anivony tahirim-bola iraisam-pirenena tam'izay fotoan'izay ary nanome taremarika mihitsy tsy hoe tsika ny namorona
fa na ao anatiny o teti-bolam-panjakana raiky amby roapolo sy roa arivo de mbola napetraky zareo ao, napetraky le ministera ihany a. Zay tena magaga atsika hoe manam-pasahina akory zareo mametraka an'le izy ao, zay nge mahatonga ana miteny hoe goana ho kapiky, tsy zay fa teny hoe goana ho goa. Ka ao anatin'ny ty raha ty zany misy hoe jerenareo tsara lay teti-bolam-panjakana raiky amby roapolo sy roa arivo ao anatin'le tambajotry serasera ao ihany izy rehefa manam-potoana nareo de jereo ao amin'ny tome 2 a pejy 320. Tome 2 an'ny LFI 2021. Tome 2 an'ny LFI 2021. Page 463. Ao zany jerevinareo ao. Ao amin'ny pejy fa 320 ny tome 2 an'ny le boky ny LFI 2021. Teti-bolam-panjakana raiky amby roapolo sy roa arivo. De misy ohatry zao ao. Raha tsika mamaky zany lizy. Misy tableau zay ao mipetraka ao a. Izy io dia tableau ny fahitany ny FMI an'ilay PIB en gas zany a. Le resaky indicateur nomeny ao anatin'le izy a. 2020 le tableau a de 2021 a de 2022 2023. Zay zany ao le tombatombanao zany. De napetrany zany le izy araky ny kajy nataony tahirim-bola iraisam-pirenena io a. Hoe ny tany PIB tsika amin'ny isan-jato zany ozy izy mifanandrify am'izay lay taux de croissance. Raha ohatra ka 4 isan-jato ny fisondry ny taux de croissance tamin'ny roapolo sy roa arivo izy a dia midina 4,9% zay a aty amin'ny 2021. Raha ohatra ka ny iba ray isan-jato a 1% dia mahitsika zany ozy taux de croissance eo amin'ny 4,2 aty amin'ny 2021. Raha miiba ray isan-jato a lay taux de croissance atsika. Raha io lay tableau tamin'ny volana aogositra io zany no jerevantsika PIB nominal leo a. Aloha de faritako tsara zay satria raha kaditsika ny PIB zany amin'io a araky le tableau napetraky ny FMI de mahita 52 913 milliards d'ariary. 3,710 miliara ariary. Lavitrisa zany tena zany mikasy ariary. Dia raha ohatra ozy izy ka niena any amin'ny miiba ray isan-jato ny taux de croissance atsika dia mahita io a ary amin'ny 2021 58 439 milliards. Raha 4,2% zany a ny taux de croissance atsika. Averiko tsara lizy mba ampitovy le famakitsika lizy a. Raha tamin'ny 2020 zany nahita 5,4% taux de croissance de 2021 tsika zany a mahita ozy izy ny tombatomba zareo a any amin'ny 4,9%. Raha miiba ray isan-jato ny taux de croissance tsika aty amin'ny 2020 de mahitsika zany ozy any amin'ny 4,2 2021. Dia nalefa n'ilay kajy hoe 52 913 milliards d'ariary ny PIB tsika 2020. 2021 zany izy raha manao an'le 4,2% tsika de tokony mahita 58 439 milliards ariary ny PIB any Madagasikara amin'ny 2021. De eo akaikin'io ihany tsika mijery ao anatin'le teti-bolam-panjakana ihany a 2021 ijerevantsika an'izay tableau zay. Tome 3 ndray no jerevantsika zany sokafantsika amin'ny tome 3 pejy fahavalo. Tome 3 page 8. De mitovy am'izay ihany am'le cadrage macro budgétaire io a. Raha ohatra zany ozy izy ny an'ny fanjakana malagasy ndray zay no mahita an'io hoe raha ohatra ka moins 3,8 zany ny taux de croissance amin'ny PIB réel moins 3,8 a de
taty am 2020 zany tsika amin'ny LFR manao PIB hoy ny fanjakana malagasy ny PIB 2020 zany araky ny napetraky ny fitondram-panjakana ao anatin'io de hoe ny LFR 2020 de mahita tsika PIB na 54 675 milliards zay le izy de moins 3,8 tsika zany eo de any amin'ny LFI zany tsika ozy de mahita PIB 58 286 milliards d'ariary manao taux de croissance 4,5%. Averiko tsara le fanjakany ty zany a ty le tome 3 page 8 ty raha ny LFR zany ny PIB tsika 54 675 milliards d'ariary moins 3,8% taux de croissance manao tsika 4,5% ny taux de croissance 2021 araky ny tomba ny fanjakana ihany de ny PIB tsika amizay mahita 58 286 milliards d'ariary zay incohérence zay le metiko amitsika amizay ho azavaiko le izy raha ohatra zany ka 1% ozy ny FMI moins 1% zany hoe miiba ray isan-jato ny taux de croissance atsika dia 4,2% en 2021 une projection zany 4,2%. Amin'io ny PIB 58 439 raha miainga avy aty amin'ny 52 913 milliards d'ariary daholo eto ndresaka ny PIB tsika 2020 zany namaritan'ny FMI anazy raha miiba ray isan-jato ny taux de croissance tsika de mahitsika 52 913 raha miakatra efatra faingo roa isan-jato izy ho an'ny raiky amby roapolo sy roa arivo de tokony mahita tsika 58 439 zany hoe tiako azavaina ao anatin'izay de tsotra le kajy ataoko tsotsotra zany ho an'lay tombana nataony teo anivon'ny FMI mahita zany tsika fitombon'le PIB any amin'ny 5526 milliards d'ariary miala avy aty amin'le PIB 2020 makany amin'ny PIB 2021 zay zany izy raha ohatra ka ny FMI fa raha ohatra ka lay an'ny fanjakana lay miiba 3 isan-jato no jerevatsika de eo ny mahatonga atsika hoe raha ohatra ka jerena lay elanelany raha par rapport am'lay hoe 54 milliards ny PIB tsika 2020 tadidio fa tsy mitovy ny tombana hoentin'ny tahirim-bola raisam-pirenena sy ny hoentin'ny fitondram-panjakana ao am'le pejy fahavalo pejy fahavalo tome 3 ny PIB tsika ane napetraky ny fitondram-panjakana malagasy ka 54 675 milliards ho an'ny 2020 fa ny FMI ary am'lay tome 2 page 463 no mametraka hoe ho an'ny 2020 ny PIB any malagasy de 52 913 eo zany tiako hitondrana saitsika hoe raha ampifanampiana zany reo kajy reo raha miaingitsika am'lay 54 675 milliards d'ariary jerena le elanelana ampifanampianao raha ny marina zany ny tokony ho taremarika soratany fitondram-panjakana am'lay LFI 2021 raha ohatra ka apetraka lay 4483 elanelany lay taremarika anakiroa miala avy am'lay 54 675 makany am'lay 58
286 milliards ariary dia tokony mahititsika zany eo elanelana 4483 milliards d'ariary. Io 4483 milliards d'ariary io atambatritsika am'le 54675 milliards. Dia ny PIB tombanantsika zany tombanan'le fitondram-panjakana tokony hoany amin'ny 59158 milliards d'ariary. Nefa nagagatsika tsy zay le mipetraka eo. Eo zany tsika manomboka mahita an'izy hoe iza zany eto ny manao diso am'ty resaka PIB ty. Fa raha ny marina ny PIB nomeny ny teo anivon'ny tahirim-bola iraisam-pirenena dia le niteneniko anareo teo hoe miainga am'lay 52913 izy. Miakatra dia mahita an'lay 58 raha 4,2%. Aveo am moins 1. Aveo am miba ray isan-jato izy a. No miakatra dia mahita an'izay. Fa ny antsika ty avy any am miba 3 isan-jato, 3,4 isan-jato. No miakatra makany amin'ny 4,5 isan-jato dia eo zany le tiantsika hita iza mandiso. Na zany le 4,5 isan-jato ny diso, na le 54675 ny diso, na le 58286 ny diso. Raha miainga avy ety amin'ny moins 3,8 tsika no andeha hitsambikina makany amin'ilay 4,5. Resaka taremarika moa zany no resantsika eto a. Fa fampitahanany ataotsika zany am'ireo zavatra voasoratra reo a hoe iza no mandiso ao anatin'ny ty tantara ty. Fa raha ny marina zany marina raha jerentsika ny PIB raha moins 3 tsika satria nen'ny FMI moins 1 tsika 52000 anao kady kaiky kely tsika zany a. Nen'ny PIB omen'ny FMI atsika moins 1 tsika teo amin'ny mois d'août teo volana aogositra zany. Dia nahita izy hoe 52913 milliards ariary amin'ny PIB atsika ho an'ny 2020 raha miiba raha isan-jato tsika. Ity nefa zany miiba 3,4 isan-jato dikan'izay mbola midina any ambany lay 52913 zany ny tokony ho PIB atsika am'ty taona 2024 ty. Dia nagaga nefa fitondram-panjakana nahita 54675 dia zay nge magaga atsika hoe avy aiza no nahitany le fitondram-panjakana nio 54675 milliards ariary io a ho an'le PIB raha miiba moins 3,8 izy. Fa raha marina zany raha tao nkady zay tokony any ambany 50 000 milliards ariary hoe 49 na 48 na 47 000 any hoany zany a raha am'le moins 3,8 ny tokony misy ny PIB ny Madagasikara. Fa tsy hoany amin'ny 54 nen'ny FMI a miiba raha isan-jato no tononony 52913 milliards ariary ny PIB any gasy 2024. Nen'ny fitondram-panjakana malagasy moins 3,8 ny tononony 54675 ny PIB soratany. Goana ho kapoky ombo hafa fa ty goana ho goa tsamba mifampitatana mihitsy. Taremarika kaiky kely ike zany le FMI mamoketsy ambony no le tapetraka ao ny tahan'le taux de croissance apetrany fa ny PIB ny ambany. Nenao tapetraka ao ambany no ny apetraky ny FMI fa ny PIB soratanao ambony ray no ny taremarika omeny le FMI. Izy zany barabarain'le fanjakana ao anatin'izany hoe ngazy tsy mijery sa tsy mamaky na dia tsy nomenareo fotoana lava aza andinianay an'io teti-bolam-panjakana io tao amin'ny ateny miaram-pirenena mbola manam-potoana izay jerena ary eto amin'ny ateny miaram-pirenena ity zay moatahoata. Manazava an'izany amin'le voaka malagasy hoe eto tsy sakananareo fitenenana hanazavana in'izany hoe mborofitra amin'lefa le ministre ny finance hoe marary tsy hay vonina tsy hay voanina fa niakatra amin'ny marim-panany. So dia le dozin'le question azo anazy ny tsy zakany dia mirifatra sady izy. Ka zao anjaranareo voaka malagasy satria efa navoaka an'zareo ao anatin'ny tambajotra tserasera ministère io taremarika io dia jereo zany zavatra teneniko zany. Averiko ndray mandeha le hitanareo anazy ao amin'ny tome 2 a page 463 an'io LFI io a 2021 ao nareo mamaky
de jereo fa misy tableau zay mipetraka ao cadrage budgétaire nataon'ny fanjakana sy nataon'ny FMI de le ao am'le 463 ny FMI napetrany ao misy an'izay hoe misy un tableau 2020 sy 2021 2022 2023 de ny zavatra jerevanareo zany de le hoe le PIB fotsiny jereo de le taux de croissance mifanandrify amin'iny de jereo fa ambany eo le PIB 52 913 raha moins 1% ny taux de croissance eo ambony eo misy 5,4% taux de croissance dia 2021 no tombanana midina le taux de croissance zany de eo akaikiny eo izy 4,2 raha ohatra ka moins 1 ny taux de croissance dia apetrany eo ambany ny PIB de ny estimation le PIB hoe le PIB 2020 52 913 milliards ariary miakatra 58 000 eo am'le ilany eo 58 000 ny napetraky ny FMI zany 58 439 milliards ariary de makany amin'ny tome 3 ndray nareo page 8 page favalo ndray nareo mijery an'izy de eo misy an'ilay cadrage budgétaire de nanao tableau ihany koa ny fitondram-panjakana malagasy de jereo tsara lay taremarka eo amin'ny isanjatony ny taux de croissance atsika napetrany eo de napetrany eo koa ny PIB atsika 2020 sy ny 2021 de tena zavatra mahagaga atsika zany de le moins 3,8 nefa mahita 54 000 ao anatin'le izy 54 675 ny PIB atsika am'le moins 3,8 io taremarka io le ametratsika fa fantanina hoe fa manina ny FMI manao taux de croissance moins 1% ambany noho ny PIB ny fanjakana no taremarka soratany fa manina ny fanjakana manoratra manao PIB ambony nefa ny taux de croissance ambany lavitra noho lay napetraky ny FMI zay le teny antsika hoe fangady veriny fanjakana tsy ovakina zany reo zavatra soratany ao anatiny ty boky be ty vakina io tompoko aloha de azava tsara fa fantany napetraka aminareo de hoe nga hafa nanoratra ny tany amin'ny tome 2 de hafa nanoratra tany amin'ny tome 3 no tsy mifandray reo zavatra reo nefa nareo ihany samy mametraka anazy ao anatiny ao anjaratsika malagasy no mandinika tsara ny zavatra rehetra resako zany ary za de miteny aminareo fa amty herinandro ty tsika de mbola iresaka lava mikasika ny ty resaka PIB ty resaka toekareny ty fa satrambavarano isotomako ny sainareo fotsiny iny fa iresaka toekareny tsika ho amty herinandro ty ary tena hoetitsika ndray ho kirakiraitsika ty resaka taremarka samihafa apetraky ny ministère fitantanam-bola sy ny toekarena ato anatiny ty boky be ty ka zao ho resatsika ao anatin'izay ny resaka évolution satria raha miresaka taux de croissance tsika dia ny zavatra jerena voalohany amin'io ange de tsy maintsy hoe alohan'ny resatsika taux de croissance tsy maintsy miresaka PIB foantsika de ndao ary fo jerentsika ny resaka consommation ho jerentsika ny resaka investissement ho jerentsika ny resaka finance publique ao anatin'io ho jerentsika ny resaka exportation hoe manahoana ny évolution any anomezantsika nio PIB sy resaka taux de croissance io amty herinandro ty fa ohatran'ny veriny lay ministère ny fitantanam-bola fa tsy manaraka an'le tsika rehefa tsy nasina débat ny anivony teny mera-pirenena zafady tompoko fa na tsy nisy débat ary teny mbola afaka miadevitra tsika ao anatina fandaratra zao mitondra fanazavana mikasika an'ireo amarana koa ny fandarana amin'ny zao marana zao dia iresaka kely ambatondra zaka apatsiaha ny mpitondra fanjakana fa ohatra misy manao taondasa tsitsarona na mana dinidiny kely tsy mamoro zo ny fitenenana tsy zano ny teneny ty fa ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tamin'ny fidinany tany ambatondra zaka mikasika ny manainga zipo de ny 15 ny volana oktobra izy no nresaka azy teo Morarano Gara mikasika ny Kanja Rasolonjatovo de ny 14 ny volana oktobra izy no niteny an'izany teo amin'ny Kanja Rasolonjatovo de misy kabary anankiroa samihafa reto fa aza barabarainareo le vahoaka miteny tsara misy le filoham-pirenena efa bolana no anaovantsika an'io asa io farafatarany mikasika ny Kanja Rasolonjatovo de vita zany kany zany asa manakory izy eo njaranareo namaly firy volana teoriny tsika no miresaka vita tao anatin'le efa bolana ny teneny vele izy
ka tsy haiko hoe mbola hitady fanazavana gauche à droite nareo a fa efa fombanareo mihitsy miteny hoe vary stock tampola zay nareo fa tsy stock tampola fa hoe tsy ravitry ny makaliko a manakaikaiky ny makaliko rehefa stock de stock ranga fa tsy zany hoe manakaiky ny makaliko zany de rehefa efa bolana de efa bolana fa tsisy fanazavana hoe kasatria ty kasatria ry kasatria itsy fa ny filoham-pirenena Andry Rajoelina no niteny hoe efa bolana farafahelana anao hoe de mahay manisy zay hoe raha ohatra ka volana oktobra ianao no miteny efa volana febroary tapitra tompoko ny efa bolana fa tsisy hoe kasatria ty kasatria ry farafahelana ozy izy tsy niteny hoe farafahaingana farafahelana raha tsika zay kabary zay aleo averiko le izy ohatra misy tady ana barabara manko eto fa aleo averiko le izy de mieno tsara nareo enonareo anaty fidinam-panjakana tsara hoe ty le tenin'ny filoha fa aza mamorona zavatra afaka ohatran'ity fa ty le nambarany ary ty mbola nananay archive fa atao amin'ny terrain izy no niteny an'ity mikasika ny Kanjarasolonjatovo hoe efa bolana farafahelany no anaovantsika ny Kanjarasolonjatovo izy nidina tany Ambatondra Zaka farany teo sa fa efa heritaona mbola tsy vita le Kanjarasolonjatovo andoka raha tsika le kabariny andao raha nahazo kianja manara-penitra ny tany amin'ny kianja tany Toamasina de nareo teto Ambatondra Zaka ny teny hatramin'izay hoe mba rovinany anay monsieur le président efa nanao velirano taminareo tsy maintsy omena kianja manara-penitra nareo ny kianja manara-penitra atao de terrain synthétique agreny fa zany hoe afaka anaovana match international ny zavatra ho ataotsika eto zay fa tsy zavatra hoe atao foana ka netongavatsika eto androany betsaka nareo mpanaovana jadahanteny baolina kitra ny resatsika androany hitako nareo mpanao akongofo hitako nareo eo hitako ny mpanao fanatanjahantena hafa ihany koa fa zao ao ny tompon'andraikitra amin'ny ministère jerevana ihany koa no amezana nareo les arts martiaux zany hoe afaka anaovanareo na kungfu na karaté na judo na aikido de amena an'izay nareo eto Ambatondra Zaka fa ny kianja eto amboaritsika eto androany zany de atombotsika eto androany efa nasainy izy io androany ary atomboka ny asa de mino fa afaka efa bolana farafahelany de vity zany kianja zany de mino fa afaka efa bolana farafahelany de vity zany kianja zany zay le nambarana zay tsy zany no niteny efa bolana farafahelany fa izy filohan'ny republika fa ny anjarako de manisany le efa bolana zay nambarany hoe raha niainga avy eo amin'ny 14 volana oktobra 2024 izy no miteny amiko hoe efa bolana za le vahoaka io le miainy de manisany aingana amiko hoe oktobra novambra ray volana zay desambra 2 volana janvier 3 volana février feny efa bolana tompoko lasy tompoko vavy tonga tsika ny Saint Valentin tonga teo amin'ny terrain Ambatondra Zaka nanao selfie tsika hoe mbola tsy vita zay le efa bolana zay fotsiny angely izy tsy zay niteny mitenenina nareo efa bolana monsieur le président fa izy no niteny an'izany tsisy nanery tsisy nanosika fa safidiny eritreriny fandroany nareo mitady fanazavana mafy mihitsy hoe mikasika ny efa bolana de makatry mamakary tsisy naneranareo niteny efa bolana nge nitadiavin'ny olona nge de tsotra hoe teo amin'ny kianjo io ianao nanao fampanantenana ataoko manara-penitra ty kianjo ty tamin'ny andro ny teteza mita fa tsy izy efa miverina mpitondra io fa tamin'ny andro ny teteza mita so de misy manadinira koa zay hoe tamin'ny teteza mita izy nefa nikabary ny kianjo io tamin'ny teteza mita nefa niteny an'izany tamin'ny teteza mita nefa niteny atsatra daholo ny asa rehetra fa ny RN 44 no amboarina mandraky tiany androany mbola io ny RN 44 mbola tsy vita ary ty zavatra anankiray ty ny resahantsika hoe ny 15 volana koa ne izy no niteny tao amin'ny Moraranogara hoe tsy ataoko manainga zipitsony nareo tovavy fa ho amboaritsika ary efa bolana ny anaovantsika azy da nisa koa tsika fa 15 volana ndray koa tsika 15 volana febroary satria raha fa 14 volana le kianja fa 15 volana ny tenena manainga zipo tonga koa fa 15 volana nidina tany koa tsika ny teny tsy mbola vita koa ty tapitra koa le efa bolana tsy mamorona eo finareo ny te hiteny an'izany donc raha tsika le tenina atao Moraranogara samby mihaino ray ary ndao ary tao anatin'ny 30 taona dia misy lalana mitsy lasa nomena anarana le lalana de le anarana de ny hoe manainga zipo
tonga tany atoerana mihitsy aho izy za mantsy any tovavy hoe tsy ataoko manaiky azipitsony ianareo zay ny zavatra ho atao tsy manaiky azipitsony ny tovavy rehefa any satria namboaritsika koa natombotsika io ary afaka efa-bolana dia ho vita izany lalana zay mampitoy makany aparaparavola tsisy tsony manaiky azipo any fa asina radie nampiakarana 2 metatra ny lalana dia ny rano rehefa avy ny orana satria rehefa avy ny orana dia tabaka tanteraka ny lalana miakatra ny fasika miakatra ny rano tsetsina ny lalan-drano rehetrarehetra zay le resaka natao teo amora ranogara akakitsika androany ny tatirakena oentiny solelakisma fotsiny de hoe zao no mikasika an'izao zao no mikasika any ry zafady mazava tsara iny kabary iny tsy za no ny teny fa izy any rajoela no ny resaka ary ty amiako bonisy anakiray nareo e mba fampakapiakarana amin'ny moralinareo mpiara mitatana amin'ny andro rajoela naty gouvernemanta na ny any tsy haiko rehetrarehetra ny olombo teny rehetrarehetra na ny olombo fidy miaraka am'izao fitondram-panjakany zao atoroen'le filoham-pirenena ohatry ny ahoana ny atao hoe RN 44 fa ny RN 44 tompoko de miala avy eo Moramanga mahazo any Marovoay mandalo any Ambosary mandalo any Andaingo tonga eo Vodiala mipaka ambadina zaka rany votsay vo mifarany raha ohatra ka tena hoe arana ny RN 44 fa ity RN 44 bay rajoelina ty hafa mihitsy eno tsara ranaovany anazy hoe miainga avery izy RN 44 de makary de avy eo mitoy makary ary miafarana ry hafa mihitsy le anaovany azy donc rahatsika hoe aveza tsara monsieur le président miainga ny RN 44 de aiza miafarana ary tsara may satria atia Moramanga no anomboatsika ny lalam-pirenena RN 44 zay makany Ambatondrazaka mitoy nakany Marovoay ary tonga tany Vodiala satria atia Moramanga no anomboatsika ny lalam-pirenena RN 44 zay makany Ambatondrazaka mitoy nakany Marovoay ary tonga tany Vodiala na eny tsara anao zay hoe aveza makaiza tsara io lalam-pirenena fefatra amby efapolo fahitany ny filohan'ny republikana gaga afinaritra ny ty fanjakana ty tiako mihitsy le président eny ary zay no mamarana ny fandaratsika androany fampatsahivoka ihany fa efa helitsika ho no ny teny an'ity fanjakana ty raha resaka fitatana no jerena am'le hoe rehefa misy basy mipoka aza maimaika anisany maty sy ny maratra fa jereo aloha hoe avy aiza no mipoka le basy mba hafantarana ny fipetra tokony ho raisina zany ho fanandrify am'izay fa raha zany de manao zavatra tematemaka tsika na ny vazary eny namorona ny teny hoe oke de misy dikany zay mihitsy zay le tenentsika zay hoe rehefa misy basy mipoka de aza manisany maratra sy ny maty fa jereo hoe avy aiza no mipoka amin'ny basy satria zay na tonga ny fiteny ampiasaintsika hoe oke fa ny dikany hoe oke de o killed zany hoe ny o amin'ny anglisy de mitovy amin'ny hoe zero killed zany hoe oke tsy misy maty zany ny dikany hoe oke avy am'izay satria terme miaramila io fomba fiteny miaramila zany le oke hoe tsy misy maty rehefa avy manisy izy zany rehefa nisy basy mipoka vita daholy efa hitany hoe efa tsisy ninina mirefitra tsony de manisy am'izay hoe firy naratra firy maty de rehefa tsy nisy iny de oke zay le izy ka mba hapa oke n'le zavatra ataonareo fitondram-panjakana de aza maika manisa ny maratra sy ny maty zay ihany zany ny zavatra tiatsika petraka ao anatin'izay ny Royaume-Uni dia efa ampiasa n'ilay vaksiny ny covid zany hoe zareo zany nisan'ny firenena ampiasa voalohany an'ilay vaksiny fa io vaksiny io vaksiny avy ana firenena ngeza fa tsy vaksiny avy ety Madagasikara tsy CVO plus io fa vaksiny tena vaksiny
zay le ampiasain'ny olona tsika moa zany le ohatra be ampotampoka ndray hoe nafatra vaccine tsika de vedra tsy mila fanampiana anivere tsy nafatra vaccine ndray tsika tsika hafa mihitsy fa ny olona manomboka androany zany mampiasa le vaccine zany hoe mbola mitandrina tsara zany izy nisy fotoana izy zany nampianatra an'le resaka protocole hoe rehefa atao vaccine ianao de antanina mihitsy ianao hoe manaiky ve anao tompo fa atao vaccine zany nen'olo zany ny ampianarina an'le mpitsabo mpanampy any am'zareo ohatrany hoe paramèdeny zareo zany hoe rehefa anao an'le vaccine am'le olona de antanina mihitsy hoe manaiky ve anao fa ho ataoko vaccine ny covid de mamaly aminao zay eny tompoko zay vao atsatoka entiny asina anazy zay zany anatin'le protocole zay fa raha tsika gaso io maika fotsy le nentsika isany amin'ny any de fa tsy mipetraky zany protocole zany fa nen'olona moa milamina tsara ny azy fa zany zany tsy ina CVO plus le izy vaccine fa zany de ahoana zany le CVO plus nay